Mbola faly miarabantsika mpianakavin'ny finoana manatrika izao fanampom-pivavahana izao amin'izao alady marany izao. Alady natokana ho isan-taona ny sampana tanora kristianina eto anivon'ny FP Matolozy. Andro anakory havana dia andro natokan'ireo ray aman-dreny mba hanolorana ny zanan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny sakramenta am-batisa, ary anio koa no hanatanterantsika ny fiam-pihavanana amin'ireo fianakaviana izay nandao malala. Ao anaty fitsapana, izany no lohahevitra izay nosafidian'ny sampana tanora kristianina ho an'ity isan-taona ity, ko an'ny fanahy masina hitarika antsika mba azahoantsika mahatakatra izay tianambara, ary indrindra manatanteraka izao fanompoana masina izao ho anitra kasitrahana eo an-tran'Andriamanitra fahaloaram-pahasoavana sy fitahiana ho antsika rehetra izay miona aminy. Ampitomona ho antsika rehetra ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary mandrakizay. Ho fanombohana izao fotoana izao dia anao nira fanevany ny STK, koa mangataka ny STK rehetra izay tonga etona na ny avy eto Toulouse izany any an-toeran-kafa hijanona hijoro eny an-toerana, ary isika fiangonana kosa afaka mipetraka. Juste pour rappel, pour les non-malgachophones, il y a la traduction simultanée du culte. Il faut juste flasher le QR code. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Ndeha araitsoaka idera araka lazan'ny Tompo isika amin'ny alalan'ny Salamo fa 970, ary aorian'izany dia retontsika miaraka ny firana fa 780, ny andiny voalohany sy ny fahatelo. Andriamanitra no aro sy hery ho antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Koa izany no tsy atahorantsika, ny ady alevina aza an-tany, na mifindra ao anaty ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondrona sy misamboaravara aza ny onjana,
ka miororo ny tenim-bohitra noho ny fisafoakany. Misy oniko ny sampany dia mahafaly ny tanànan'Andriamanitra, fonenana masiny avy indrindra. Andriamanitra no eo afovoany ka tsy mba hihetsika izy. Andriamanitra no hamonjy azy rehefa madiva ho maraina ny andro. Nitabataba amin'ny firenena samihafa, nikotrakotrana amin'ny fanjakana maro. Nanonona ny feony izy ka niempo ny tany. Jehovah tompony maro no momba antsika. Andriamanitra Jakoba no fiarovana avo antsika. Avy jereo ny asan'i Jehovah izay mahatonga faravahana etỳ an-tany. Mampitsahatra ady hatramin'ny faran'ny tany izy, manapaka ny tsipika sy manito ny lefiny izy, ary mandoro ny sarety amin'ny afo. Mitsahara ka aoka ho fantatrareo fa izao no Andriamanitra. Isandratra amin'ny firenena samihafa aho, isandratra amin'ny tany aho. Jehovah tompony maro no momba antsika. Andriamanitra Jakoba no aro antsika. Amen. Danitra na ny etỳ ambony tany. Anao avokoa ny hery sy ny fahefana rehetra, tiranay isan-kalasanay anao. Misaotra anao izahay no ity fotoana ity, izay mbola hahafahanay indray mitomba amin'ny finoana sy ny fahatokinanao. Ny fanahinao masina no angatanay, mba hiasa ty anatinay tsirairay avy, ka mba hitondra fiainana sy fahavelomana ao anay ane izao fotoana sarobidy omenao anay izao. Angatanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay tompo sady mpamonjy anay izany vavaka izany. Amen. Peraka amin'ny fiangonana. Koa hainao amin'ny fanajana ary havana sady eritrereto lalina izao tena namaran'ny tompo ny sitrapony izao. Mifalimana kariva, mivavaka aza mitsahatra, misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Eo am-pandinihana izany sitrapon'Andriamanitra izany dia ataontsika ny hira efa voatondro. Amen.
tsy misy marina na dia iray akory aza. Tsapantsika loatra ry havana ny famarinana izany ten'Andriamanitra izany raha nandreny sitrapony izay nambara tamintsika teo isika. Eny tokoa tsy nainsotra riva isika, tsy nahitra tamin'ny fivavahana isika. Aoka hanaraka izao tonom-bavaka izao isika, hoentintsika miaiky ny fahotantsika ary mangataka famelan-keloka hivavaka isika. Tompo, faly ny vonay satria na dia mahatsiaro malemy, mahatsiaro adala satria tsy nanaraka ny lalam-pahendrena mandrakariva, na dia mahatsiaro tena ho mpanota eo anatrehanao azy. Tsy nay nanamasina ny anaranao, tsy nay nanompo anao tamin'ny fanentretena, tsy nay nity tamin'ny fitiavanao, tsy nay nisaotra tamin'ny zavatra rehetra, ary tsy nay nanome voninahitra anao sy ny tsikajaka ny fanjakanao tamin'ny zavatra rehetra. Dia afaka manantona anao kosa, afaka mametraka eo am-potony ny azo fijalian'i Kristy, ny fahadalanay, ny tsy fantaterahanay, ny fahalemena rehetra, ny fanekena hilatsaka ao anatin'ny fakapanahy, na dia fantatray azy izany, ary na dia fanomenao anay aza ny teninao sy ny famarinanao, azahoanay manohitra izany. Tompo, misaotra anao izay efa mpeny vavaka sady mpamaly vavaka ianao, sanomy eo ambanin'ny fahasahoanao izay ilay elatrao lehibe afaka manarina ny fahotainy rehetra. Koa dia keo ny fekena heloka eo anatrehanao, raiso ny fangatana famelan-keloka, ary avaozy ny fanahinay mba ho feloka nompo anao amin'ny fanasy ny famarinana, ka hiala amin'ny fiatsaram-belatsia ary andao ny fahazazan'ny finoana. Miaraka ny fiangonana. Iray ny be famindrapo taonao aminao. Ataontsika nira fahatelo sy fahatsado. Raha nangataka tamin'ny tompo isika teo, ny mba handraisany ny tanantsika, dia tsarovy fa efa niandry ny tananao hitsotra handray ny tana ny tompo. Koa anao izay mibebaka marina tokoa, raiso amin'ny fahatokina, amin'ny fifaliana, amin'ny fisaorana, ny tena nambaran'ny tompo ny famelan-keloka omenanao sy ny fiadanany atolony anao. Tsangana ny fiangonana. Hoy ny tompo, tsy ny finaritra mila mpanao fanafody fa ny marary. Tsy avy antso ny marinao fa ny mpanota mba hibebaka. Koa mety aho, madiova ianao, ny finoanao no efa navonjy anao. Koa voafela ny elkareo no ny anaran'ny masina. Alleluia. Amen.
piraka amin'ny fiangonana.